Antoko RDS mitaky ny fialana amin'ny fiboana. KMF Knoe mitaky ny mangarahara amin'ny fitantanana ny ady amin'ny Covid-19. Fananganana kolizia ao anaty rova mitohy hatrany ny tolona ho an'ireo mpitana fomba. Raika amin'ny telopolo Jolay 2024 zoma faran'ny herinandro faran'ny volana Jolay ihany koa amin'ny kafaliana sy ampitiavana indray tompoko lahy sy tompoko vavy no entinay mandroso atokantranonao amin'ity fotoana ity fotoanan'ny fampahalalam-baovao izay anolorananao ireo angom-baovao tamin'ity androany ity avy hatrany dia nitatitra mahakasika ny coronavirus azo tamin'ny roa ratolakandro no tateriny rina fanirisoa aminao sy tokra maro lahy. Ny ampiraindray no lavon'ny valanaretina Covid-19 androany. Araky ny tatitra nataony teo anivon'ny CCO Ivato. Tafiakatra 900 zany zao ny isan'ireo maty teto Madagasikara. Ny ampy 20 kosa ireo tranga vaovao, ka ny 7 amin'ireo dia avy eto Analamanga avokoa, ny 20 avy tao Bongolava, ny 12 avy ao Alotra Mangoro, ny 7 avy ao Matsiatra, ny 3 avy ao amin'ny faritry Diana, ny 1 avy ao Vatovavy Fitovinany ary ny 1 avy any Antsinanana. Ny ampy 777 ihany koa ireo sitrana. Mitotaly 7,707 zany zao izy ireo. Ny 912 ny forme grave, izany hoe 340 ny fitambarany. 720 kosa ny totalin'ireo tranga vao marina hatramin'ny androany fa 130 ny volana Jolay 2024. Amin'ity andro lehibe ho an'ireo namana mpino silamo androany ity dia nisy ny afatra mafonja no entiny teo anivon'ny rodoben'ny mpanotra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara na ny RMDM izay taririna Andriamatoa Marc Ravalomanana tamin'ny alalan'ny afatra antaratasy moa no notondrany izany. Fanadihadiany Asin'Andriamalala sy tokra maro lahy. Tamin'ny alalan'ny taratasy ho an'ny rehetra no nanambaran'ny rodoben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara tao anaty tambajotran-tserasera ny fiarabana ireo namana mpino silamo no ny andro androany. Andro lehibe ho azy ireo ny andro androany ka toy izao ny nambaran'ny RMDM tao anatin'ity firaritso ity. Fifaliana ho anay RMDM ny miarabanareo mpino silamo rehetra amin'izao fety lehibe ataonareo izao. Mankahery anareo hatrany izahay ary mirary anareo mba ho tonga amin'ny tanjona irina ary mananteny izahay fa mivavaka ao amin'ny firenentsika sy ho an'ny vahoaka malagasy anareo amin'izao valanaretina manjo ny firenena izao mba ho avy ny famonjeny mahireza mahatanja ka ombantsika hatrany anay ilaina hary. Antananarivo 1 Jolay 2024 ny Pro Nasionaly ny Filoha Marc Ravalomanana. Araka nefa natsity tany am-piandohana moa dia andro tsy fiasana ny andro androany 1 Jolay. Andro manatantara ihany koa satria andro lehibe ho an'ireo mpino musulmana Eidul Adha na fetin'ny sorona no fiantsoana azy. Anisany mankalaza izany ireo mpino silamo eto amintsika toy ny teny andavamambateny. Noro fitiavana sy Andra Kotomalala. Latsaka ankaterena ankabeazany vahoaka malagasy amin'izao krizy ateraky ny Covid-19 izao. Tsy nitazapotsy ny fikambanana Association Musulmane Ahmadiyya de Madagascar nanampy ireo sahirana amin'izao fankalazana ny fetin'ny sorona ho an'ny mpino silamo izao. Fianakaviana maro no isitraka izany. Fianakaviana 500 eo ny avy eto Antananarivo, 500 isa kosa ny avy any Fianaratsoa, 50 ny any Manakara, 50 ny any Toliary ary fianakaviana 70 isa avy any Milenaka. Ny Eidul Adha dia ny fety ny sorona amin'ny fahatsiarovana ireo mpaminany Hazrat Ibrahim ay Hazrat Ismail satria noho ny didy avy any andrinanahay ireo musulman eran'izao tontolo izao dia manao ireo sorona biby isan-taona. Fa ny antony izany fety izany dia ny hidorona isika mba hanao sorona isan-karazana amin'ny lalan'ny andrinanahay ary tokony hidorona manao sorona isan-karazana mba manampy ireo fiaravelantsika. Nandray fepetra manokana ny fikambanana amin'ny fanatanterana tietsika ity manoloana ny fianaky ny coronavirus. Ao ny helanelana elekatra rehefa tonga ny fizarana dia mitrato dia manasa tanana madio fa ny savony sy ny karazany rano dia nikasibosy dia tsy maintsy mipetraka. Mbola tsy nisitraka ny fanampiana avy amin'ny fitondrana ny ankabeazan'ireo vahoaka sahirana izarana ny fanomezana avy amin'ny fikambanana eto. Sahirana zay dia milahatsy eto raha misy hoe isy fanampinany dia mizakazaka izay makety. Hatramina fanafody fanomena.
Amin'izao fiboana tsy misy fanampina ho an'ireo vahoaka tena hita fa sahirana izao dia misesylany ireo fanehoan-kevitra ataon'ny olona isan-karazany. Androany dia naneho hevitra indray ny teo anivon'ny antoko RDS ka nandefa taratasy misokatra ho an'ny filohan'ny Repoblika. Fanadihadiany Asin'Andriamalala, rindratsary ny Tokiramarola. Nanoratra taratasy ho an'ny filohan'ny Repoblika androany ny filohan'ny antoko RDS Andriamatoa Fietson Andrenirina. Teboka maromaro no nisongadina tao anatin'ity taratasy ity ka nambarany tamin'izany ny tokony hialana amin'izay anatin'ny fiboana tanteraka satria tsy mifanaraka amin'ny zava-misy eto amintsika izany saingy takiny kosa ny fifanarahana amin'ny fametrahana ny fepetra ara-pahasalamana mandritra n'izany fanafoanana ny fiboana izany. Sady matin'ny Covid-19 isika hoy Fietson Andrenirina no matin'ny fahantrana satria tsy mandeha ny toekarena. Takiny ihany koa ny sokafan'ny fanjakana amin'izay amin'ny fifampiresahana iaraha-manana ny firenena iombonana ny ady ary tokana ny fahavalo araka ny afatra ombenombeny izay nataon'ny filohan'ny Repoblika. Ny fitondrana kosa izay misalotra amin'ny fahefam-bahoaka no mandravona ny hevitra terabary sy maka ny fanapahan-kevitra farany ary mandrindra ny asa. Azo tanterahana ao anatin'izao andehana fiboana fahafolo izao izany ka ny vokatra ivohitra eo toy ny fialana amin'ny fiboana tanteraka sy ny fametrahana ireo fipetra sahaza dia everina ho azo ampiarina manomboka amin'ny herinandro fahafolo ny volana Aogositra 2024 ho hiatrany ity taratasy misokatra ity. Fa manoloana ny fanampiana avy amin'ireo mpamatsy vola iadina amin'izao fiparitahan'ny valanaretina Covid-19 eto Madagasikara izao dia nanana ny ambarany ihany koa ny teo anivon'ny firaisamonim-pirenena Tsilavo Lionel sy Mathieu Princy. Miteraka tsy fatokisan'ny vahoaka ny mpitondra ny tsy fangaraharahan'ny fitantanan'ny fanjakana ny valanaretina Covid-19 eto Madagasikara. Manandanja ny fanazavana ny fitantanana avy amin'ny mpitondra ao anatin'izao krizy ara-pahasalamana izao. Hoy Andoniaina Andriamalaza Ray, Flou national ny Comité national d'observation des élections na ny KMF CNOE. Amin'ny mampandinika andraraha-pirenena ny KMF CNOE dia mahita izy ireo fa sarin'ny politika ny fitantanana ny ady amin'ny fianaky ny valanaretina eto Madagasikara ka tsy mahazo sehatra malalaka intsony ny ministra ny fahasalamana. Fa tafiditra ao anatin'ireo sokajiana ho isan'ny lasibatra ny valanaretina coronavirus avokoa ny sehatra tsirairay amin'izao fotoana izao indrindra ny lafin'ny fampianarana. Naneho ny heviny araka izany ny mpampianatra iray izay mpampianatra amina sekoly tsy miankina eto Andrenivohitra. Nomina Andriamana Misata no mitatitra ny vaovao eo amin'ny sariny Manora Andriamalala. Miazakazaka tokoa ny toetra raha eto amin'ny firenena ankehitriny. Miakatra foana isan'andro ny isan'ireo olona mitondra ny valanaretina Covid-19. Misy amin'ireo mpampianatra no efa ela tsy afaka nanatateraka ny asany intsony tao anatin'izay fotoana izay. Mikasika an'ilay privé tsy mianatra amin'izao fotoana izao, raha zavatra hita tena efa bolana amin'ny privé tsy miasa. Efa bolana ny mpampianatra tsy nampianatra amin'ny privé fram, efa bolana tsy nandray vola. Mpampianatra privé efa bolana tsy nandray vola. Ny tosika fameno tena ohatrany tsy miditra ao amin'ny mpampianatra. Tsy mbola nisy fanampiana na ariary azo mpampianatra tany amin'ny reny école privé reny. Nefa ry zareo mandofa trano, mandofa njiro, mandoa zao rehetrarehetra zao nefa tsy misy vola miditra ho amin'ny privé amin'izao fotoana izao. Iray volana eo anefa sisa dia hikadiny indray ilay fotoana izay nomeny fitondram-panjakana analan'ireo zaza malagasy ny fanadinam-panjakana. Manahoana nefa ny fiomanan'ireo zaza malagasy hiatrika izany. Izy mila révision tsara famerenandesona dia nefa ny examen aroso save examen mora, BPC mora, baka mora ave no atao, ny révision tsy vita, ny examen atao. Eo amin'ny pejin'ny kolotsaina kosa indray mikasika ilay fananganana kolizia ao anaty rova amin'izao fotoana izao dia nisy indray androany ny tafany fanaovan'ny mpanao gazetiny MBS tamina mpitana fomba iray teny an-taninandro teny Njavandriamaefa sy Tahiriny Aina. Raha ity sary miparitaka anaty Facebook ity dia efa vita tanteraka ilay kolizia anaty rova. Mbola miandry ny valin'ny fitoriana izay napetraka ireo mpandalina ny fomba malagasy mivondrona anatin'ny fikambanana 12 ny 12 jona lasa teo ny rehetra. Io fitoriana io dia manohitra ary mitaky ny andravana ity fotodrafitra asa napetraky ny fanjakana anaty rova ity. Dia ny fanontanian'ny olona hoe ny asa mitohy ka ny asa tsy na ny didy amin'ny conseil d'État mbola tsy milaza mihitsy hoe inona na inona dia izy nanao ny asa zany manohy ny asa ihany everina fa mandeha ny asany dia zay dia ny olona mihevitra zany hoe ara mitohy ny asa amin'izao fotoana izao dia tsy mahomby zany ny fitoriana io ka ny fitoriana tsy maintsy manaraka fotoana.
ary misy fotoana lavalava eo ka anelina zay zay volasany hoe inona le izy mbola tsy fantatra koa zany am'izao fotoana zao hoe inona no valiteny le conseil d'état na inona fahitako an'le dossier technique nataon'ny avocat sy ny zavatra misy de rariny fitoriana nataonay de verana fa tena hoe hentitra ny mpitsara ary tadiavana tsara mihitsy zany hoe mpitsara hentitra zany amiko manokana koa zay ny tena tokony misy aloha tsaivina ireo antony telo anatin'ny fitoriana io dia ny tsy fisihan'ny permis de construire ny fanendrena ireo mpikambana ao anatin'ny komité scientifique ary ny fananganana izany izay tsy nanaraka ny lalàna avokoa ny nanaovana izany rehetra izany misy olona manam-pahaizana misy olona ambony io fa misy olona mpitanana fomba oa ary fantafantatra daoly izy reny olona reny tsy miemitra reny satria tena karazan'olona maro de maro mihitsy mitsipaka an'io ka ahoana moa no anekena an'io zavatra io zay no ataoko hoe zay zany de mihevitra mihitsy fa marina any ny fitorianay ary zay tsy miemitra ary tena tsy miemitra mihitsy miandro fotsiny miandro fotsiny le ray volana sy tapany ko volana sy miandro eto fa zay anaraka tsara misy am'izay le raha le matokena o rehetrarehetra fa manaraka an'io sika tena raha-pirenena io fa tsy hoe raha naolotsotra fotsiny hoe rovany manjaka miadana fotsiny de hoe resaka tanin'arivo io tsy zany mihitsy io tena raha-pirenena io anisan'ny toerana be olona ny tsena eny ambodin'ny sotry raha eto Antananarivo renivohitra manokana ny resana ka nisy ny fanadihadiana manokana izay natao mahakasika ny fahadiovan'ny tsena androany nanao ny fanadihadiana Tsilavo Lionel sy Mathieu Prince manodidina ny 530 ireo mpivarotra sakafo eny amin'ny tsena nambodin'ny sotry tsy misizaka ny fahadiovana sahaza azy anefa ireo mpivarotra fa miaina anaty loto tanteraka manoloana izany tsy misy ny fandraisana ndraikitra avy amin'ireo tompona ndraikitry ny tsena ka mahatsiaro sahirana ireo mpivarotra sy ireo mpividy ny fahadiovan'ny tsena aloha aty aminay dia maloto kanefa zay mba mila tony tanana amin'ny fivondronana mba anaovamba miara-manadio tsisy mandray andraikitra dia zay problème amin'ny amty zay ihany no manadio fa ny lehibe an-tsena tsy manadio na resaka baka izy mba iangaviana ihany tsy mahazo zay anadiovana ihany fahadiovan'ny tsena aty zany dia samy manana fahadiovana misy zany le olona tena manaja hoe madio tena hoe madio misy nefa dia ohatrany hoe ataony ohatrany hoe arakaraka ny any an-tranony ihany zany le fivarotany an'ilay na eo aza nefa ny fahasahiranana mianjady amin'ireo mpivarotra eny ambodin'ny sotry amin'izao krizy ara-pahasalamana eto Madagasikara izao dia mbola mitohatra ny fitakim-bola atao amin'ireo mpivarotra ireo maromaro koa ireo olona maka vola eto amin'ilay fokotany dia ohatrany samy maka daholo zay ty maka le olona fa mampienana fa mampalahelo dia ohatrany matsita tony zay anana azy dia tsy maintsy mbalanala zay tsy nahazo tsisy ninona zany bidor zay mbola vidy azy taty vola avy aty ampivarotra daholo mivoaka tamin'ilay izy mbola eo amin'izay vaovaon'ny sosialy sy ny fiarahamonina izay ihany ankoatra ny sehatra maro izay tafalatsaka lalina amin'izao krizy ara-pahasalamana eto amin'ny firenena izao dia misedra fahasahiranana lalina ihany koa ireo mpampanofatena ankehitriny teny tsara lalàna teny androany ny mpanao gazetinay nanao fanadihadiana javandreo efa sy tahiriny aina anatin'izao krizy ara-pahasalamana izao manatanteraka ny asany hatrany ireo mpivarotena eto andrenivohitra toy ny mpiasa rehetra misedra olana ihany koa izy ireo eo am-panatanterahana izany asany izany miena nisan'ireo olona manofa azy ireo ary voafetra hatramin'ny 2 ora-tandro ihany ny fehim-potoana hahafahan'izy ireo manao ny asany ilay tohana avy amin'ny fanjakana nefa tsy ampy voalohany aloha le olona matavatra le aretiny le corona dia matavatra hoe finda amin'ny alala fampikasoana azy nory zany le izy dia matahotra le olona ny akavy tsara koa ny kilina makanety misy le avy any amin'ny faritra reny le lalana koa zany mipatana izay tsisy kilina mihitsy tsisy sakafo varim-pananana zao matetika ny tsy vakilô fa ny client raha misy raha ny ray na roa nefa mora le fanampiana aloha zany tsy nazava taminay hoe nisy fanampianana mpanantenana hoe 100 000 ariary ka 100 000 ariary ny tonga taty aminay fa vatsy tsindro ngamba zany fitenenana andreny vary 5 kilo dia menaka 1 litre tsy sisa ohatraohatra zany ohatrany ny azon'ny olona teny amin'ny rehetrarehetra reny ihany une semaine raha ny tsy ampy raha ohatrana zao maroana ka raha mandrotsabary ao anatin'ny ray andro dia mety 2 kilo dia eo amin'ny 5 jours zany ny vary azonay tany dia efa lany tao anatin'izay fihiboana izay maro no very asa
aza fivarotantena no any sisa vaolana aingana hahafahana amin'ny velona tena lasa be da be ara non tam'ireny fotoana ireny zany hoe misy ihany ny vaovao taloha fa zao tena efa mebetsaka tena mebetsaka mihitsy mikizy vaovao tsy fanomezantsiny le izy satria ny olona ngenony etaetana zany dia mangataka amin'ny firenena sy izay mba afaka mijery zay hoe raha ohatra ka misy ihany le fanampiana dia aleo mba midina sur terrain aty zareo dia mba mijery anay hoe reto le ankizy tena tokony tosely zao. Dia mahasarika olona maro eto Antananarivo renivohitra ny asa brika amin'izao fotoana izao. Tamin'ity taona ity dia anisan'ny tombo betsaka izy ireo ary maro ny faritra nahitana azy ireny teto amin'ny faritra Analamanga. Lorette Berton sy Manora Andriamalala. Azo sokajiana ho antony telo no mahatonga ny olona marobe mihazakazaka amin'ny fanamboarana brika ankehitriny. Eo aloha ny tsy fisian'ny asa ka io no isan'ny azona vola haingana sy ara-dalàna. Eo ihany koa ny fanomanana ny dobo iompina trondro ka tsy maintsy analana ny tanimbary ary ireny no anamboarana briky. Fa antony iray hafa tahaka ny hoe lasa ny vahiny ny akamaroan'ny tanimbary manodidina an'Antananarivo ka manararoatra ireo malagasy tompony tany mitrandraka faraparan'ny tanimbariny mandra-pangalan'ny tompony vaovao azy sy anotofany izany. Ho an'ny sasany efa fanao isan-taona ny famokarana briky ary manampy amin'ny asa fivelomana. Ny fiainanay tena hoe briky foana rehefa maina ny tany zany makany anono zay dia vita ny any anono dia mivadika tanimbary ohatr' zao dia efa eo amin'ny 5 taona angamba zay taona ivadinasa zany briky sady mahavelona izy zany lay fotorana. Betsaka ny olona no mirona amin'ny mpanao briky satria tsy misy ny asa andavanandro anina amin'izao fa dia aty amin'ny tanimbary ohatr' zao angamba mety vao elielina sady tsy dia mifandray hoe fanakaiky kokoa ny olona le kan contact ihany zany tena elana dia tanimbary mety hoe milamina tsara tsy voarebireby zay ty na polisy ny tsy afaka manenjika anay tsy manenjika anay moa fa tsy afaka manenjika anay fa manodidina ny 3 herinandro eo ny fepotona ilaina amin'ny fanamboarana briky miainga avy amin'ny fanangonana ireo akora ka mandra-pahatonga ny eny amin'ny tsena azony rehetra tsy faina. Atsahana le tany voalohany iny lohatany iny dia rehefa azo le lohatany dia ampiana manga fotsy tamin'ny manga fotsy zany toa matsikelikely rery zao ry mavomavo rery dia iny ny afangaro kapohana zany dia avadibadika tapohana rano kely dia avadika dia saromana izy zany iny le hoe alona ndray alina aloha dia raha pitsy izy voavy mety alatsaka dia alatsaka ndray izy dia amin'ny familona ohatr'izao ndray fomba fandatsahana azy vita amin'ny fandatsahana dia afaka 3 andro izy na 4 andro atsangana dia rehefa miandray izy ohatra hoe tapa-bolana maina tsara dia eo izy le dorana amin'izay fopotra ndray fandorana azy retsy any ambanin'ny tanimanga ihany misy mifopotra dia afaka 4 andro ndray fopotra amin'ny maina potehana dia maina izy dia fopotra ny andorana azy misy manao akofa moa fa ny anay efa fopotra fanaovana azy mahazatra. Ny vidin'ny brika zao eo amin'ny 10,100 izy raha masaka miakatra eo ambony eo amin'ny dika eo zany izy dia 10,100 miakatra isan-taona mihitsy izy arakaraka le anina satria lasa izy mihitsy zao ny ironan'ny olona amin'le fotoana tsisy asa zany dia izay mampiakatra ny vidiny koa. Araka ny nambaran'ireo mpisehatra miakabidy isan'andro ny briky noho ny famaroan'ny olona izay mifaninana eo amin'ny tsenany saingy tsy mampiematra ireo mpivelona amin'ny fanamboarana sy fivarotana briky izany. Dia verenantsika ny pejin'ny fahasalamana amin'izao fianaky ny coronavirus zao dia betsaka no mihinana fanafody tsy nahazoana taratasy avy any amin'ny dokotera. Misy fiantraikany eo amin'ny fahasalamana ve izy ireny, izay no fanontaniana mipetraka ary inona no antony andraisan'ny olona azy ireny amin'izao fotoana izao. Inory fitiavana sy Andra Kotomalala no nanao ny angom-baovao. Misy fiantraikany amin'ny fahasalamana ny fihinanana fanafody tsy nahazoana taratasy sy alalana tany amin'ny dokotera. Zava-dehibe ny manatona eny anivon'ny toeram-pitsaboana ho fisorohana ny fipoiran'ny aretina hafa. Ny fihinanana fanafody anankiray zany dia tena mila tandremana be satria nahoana misy ny azo ampiarahana sy ny tsy azo ampiarahana, misy ny antony hoe zaka sy ny tsy zaka. Ohatra zao maninona ny lasa malaza be ny fihinanana ny magnesium tsotra be ny antony izy io, misy formule mampime moa mandehandeha any. Ny fihinanana le azithromycine raha lava be dia mety aplatsaka amin'ny magnesium ao amin'ny olona. Tsy mena magnesium, tsy mihinana azithromycine koa le olona dia terena mena le magnesium satria maninona ny azithromycine dia manome effet indésirable, manome ny antsoina hoe hypomagnésémie, hypocalémie zany hoe milatsaka amin'ny magnesium sy ny antony io azithromycine io mety ampivalana, mety amparary an-doha. Zany zao zavatra mety isy eo, mety maloloha le olona, mety lasa reraka be le olona. Anisan'ny tonga ny zafasalamana teto ambondrina ity renim-pianakaviana iray ity mahatsiaro tsy salama. Tsamiana le nandromy zao, otrany hafafa le zaka
amin'ireo olona marary tonga manatona eto amin'ity toeram-pitsaboana ity olona ayaina ho voan'ny coronavirus avokoa ny 500 mandina ny 570 isan'andro kosa ny olona voamarina ahitana izay coronavirus izay tonga eto. Raha zavatra hita amin'izao fotoana zany dia misy tsampy ny fanafody fa mijaly ny vahoaka amin'ny fitadiavana fanafody. Indrindra ilay mpanao business na fanafody ireo rehefa oaka ireo olona satria tena feno izy ireo mampalahelo mijaly ny vahoaka fa aloha tsinjiny ain'olona tsika. Mialohan'ny amaranantsika ny fotoanan'ny fampalalam-baovao dia hoentinay any amin'iny faritrimena be iny ianao amin'ity resaka fitaterana ity. Miatraika anaty vilany ny vahoaka amin'izao fotoana izao ny krizy ateraky ny Covid-19 nampiakapeo ihany koa androany ireo mpitatitra ao Morondava manoloana ny tsy firarahiny ny fanjakana azy ireo. Mpitatitra ny vaovao Rina Rabeony MBS Morondava tanteriny Asinandre Malala sy Tokra Marola. Tsy misy mihitsy ny fandraisana andraikitra raisin'ny mpitondra manoloana ny olana sedrain'ny mpitatitra eto amin'ity faritry menabe ity na dia efa nisy aza ny antso avolava nataon'ireo mpitatitra manoloana ny zavatra sedraindry zareo amin'izao fotoana izao. Tsy vita intsony ny fandoavana ireo filana isan'andro toy ny jirama, ny ofatrano, ny ekolazy sy ny sisa sy ny sisa. Ny asa nefa tsy misy vokany miakatra ny feo androany teto amin'ny kararoteran'ny Morondava manoloana ireo zavatra iainan'ny mpisehatra amin'ity fitaterana ity. Ny zavatra fantatra mantsy amin'izao fotoana izao dia mbola nisy ihany ireo atao hoe fiara mivezivezy mampitoy any Morondava sy mivelan'ny faritra mihitsy toy ny ataon'ny zotra regionaly izany. Mitaraina ary manao antsoava reto mpitatitra eto amin'ny stationnement national ireto fa tokony hojerena manokana ny makasika an'izy ireo raha toa ka tsy avela hiasa. Misy aza moa ny mangataka mba anao regional na dia national ary izy indrisy anefa fanaparam-pahefana no azon'izy ireo manoloana amin'izay fangatahana izay. Efa forme grave ny paosin'ireo mpitatitra ankehitriny hoy izy ireo ary mila fitsaboana ihany koa sy mila fijerevana manokana makasika ireto mpitatitra ireto. Valambe fapolora no omen'izy ireo ho an'ny tompon'andraikitra manoloana amin'izay zava-misy iainan'ireo mpitatitra eto Morondava izay. Raha toa ka tsy mahazo valiny ao anatin'izay valambe fapolora izay dia iroso ho any amin'ny lalindalina kokoa ny fitarainana sy ny fitakiana ary ny fepetra mety ho raisin'ireto mpitatitra eto amin'ny zotra nasional ireto. Zavatra mampalahelo anay amin'izao fotoana izao dia zava-misy eto amin'izao ny regional dia mitondra Antananarivo Atsirabe hitana eto mihitsy manao fitofito hatranynaty soty movera fa ny national regional manao mandeha tsisy coronavirus fa raha ny national ve mandeha dia misy coronavirus. Va eo amin'ny tsara ho fantatra any ivelany kosa indray dia tsy mankasitraka ny fomba fitantanan'ny filoham-pirenena breziliana ny vahoaka makasika fitantanana ity krizin'ny Covid-19 amin'izao ity. Ireo mponina any antoerana nisy ny hetsika izay nataon'izy ireo androany teo anivon'ny sehatra ny fahasalamana makasika izany. Rina Faniso sy Tokra Marola. Ny tsy fahaiza mitantana manoloana ny krizy ara-pahasalamana dia eloka be vava amin'ny maha-olombelona. Araky ny fantatra nefa taorian'ny alan'ny ministry ny fahasalamana tao Brezila dia miaramila no nisolo ny toerany. Tsy manana traika efa amin'ny sehatra ny fahasalamana akory anefa ireto farany. Mahakasika izany indrindra nangataka ny teo anivon'ny Cour pénale internationale na ny CPI mba hanokatra fanadidina manokana ny filoham-pirenena Jair Bolsonaro. Ity fitaranana ity dia miapanga ny filoha breziliana tamin'ny tsy fahaizany mitantana ny valanaretina Covid-19 tany an-toerana. Efa faefatra amin'ny fitaranana voarahany teo anivon'ny fisarana moa izy ity. Manaitra ny sainy rehetra ihany koa ny mpiasan'ny fahasalamana any Brezila ny amin'ny fianaka ny valanaretina Covid-19. Amin'izao mantsy efa mahatratra 7,700 sy 3 Israel sienetsy sy 2 tapitrisa ny tranga vao marina ao amin'ity firenena ity. Raha 7,707 kosa ireo efa lava hatramin'izay nisy ny valanaretina tany an-toerana. Zay ihany koa tompokilasy tomboko vavy no nentinay nanakatona ny fotoanan'ny fampalalam-baovao tamin'ity zoma raiky amin'ny 30 Jolay 2024 ity. Ankasitrahana feno ny safidinao miara-dalana hatrany amin'ny MBS mankasitraka ny teknisianina sy ny mpanao gazety ny mpakasary rehetra miara-misala ihany koa. Ao aorinan'ny série izay arahanao aorinan'izao fotoanan'ny fampalalam-baovao izao dia Martha Marie May Marlène no horonan-tsary sary mihetsika ao arosony MBS karazana film drame izy io dramatika zany ary ny lalao azy kosa dia Elizabeth Olsen sy John Hanks ny tenanay dia mametraka ny mandrapitafa ao amin'ny manaraka indray samy ho ten'Andriamanitra.